ho antsika vahoaka natananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny talata amin'ny 12 ratoandro dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria miakatra fotoana iray goavana zay iandrasantsika n'le hoe sekolony fitahina. Sekolony fitahina ianarantsika zavatra bedabe mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoaviny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny mongo te andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao. Andray fahasoavana avy amin'ny Jesosy ianao e. Salamo, salamo voalohany novaka itsika. Salamo voalohany, andininy voalohany. Salamo voalohany, andininy voalohany manao hoe ny tsy fitovinany tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Ny anaran'i Jesosy manao hoe sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisaina ny ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanotra ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira fa ny lalàn'i Jehovah ny sitrany. Eny ny lalàny no saintsainy ny andro manalina dia tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy izay mamoa amin'ny fotoanany, ny raviny koa tsy mba malazo ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Fa tsy mba toy izany ny ratsy fanahy fa toy ny akoho fahaheliny rivotra izy ary noho izany ny ratsy fanahy dia tsy hajanona eo amin'ny fitsarana na ny mpanota eo amin'ny fiangonan'ny marina fa fantatsy Jehovah ny lalan'ny marina fa ny lalan'ny ratsy fanahy kosa dia makany amin'ny fahaverezana. Alleluia. Androany ny lohatenin'ny fahatoritentsika eto indray androany dia toy ny tamin'ny heriny hoe mitsambikina mihoatra ny manda. Dia androany dia mbola toy an'izay fampianaran'izay ihany hoe mbola afaka mitsambikina mihoatra ny manda ihany koa ianao. Amen. Anisan'ny tena fanirian'ny olona ry havana tanjontsika eto moa matoy ianao to maheto Andriamanitra eto dia averiko mandrakariva foana hoe misy planin'Andriamanitra aminao ary ny voalohany amin'ireny planin'Andriamanitra ireny dia ny atonganao ho voavonjy tanteraka ary andovan'ny fiainana mandrakizay. Amen. Zany ny tena planin'Andriamanitra, ny atonganao, ny vadinao, ny zanakao, ny akohonanao ray manontolo, tsy hoe anakarena fotsiny nareo dia anakohanina, dia manana tomobile dia manana trano dia manambola be dia milamina. Tsy zay ny tanjon'Andriamanitra, fa ny tanjon'Andriamanitra dia zao ny amonjenanao dia io vadinao mbola mampirafy io, io zanakao mifokarongony io, tian'Andriamanitra ho vonjeny io dia ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay daholo nareo menakavy. Zany ny planin'Andriamanitra, ny atonga antsika
handova ny fiainana mandrakizay. Inona planin'Andriamanitra? Zany izy io. Misaotra an'Andriamanitra fa manaiky ny antson'Andriamanitra ianao matoa tonga eto androany. Misy olona ngere olona na dia efa kapohan'Andriamanitra ohatry ny ahoana azy tsy mety hivavaka. Ankeo maraina nisy rahalahy antso a telefona. Ahoana natao pastera ozy izy fa mivadiko mararina cancer nan'olona. Eto mivavaka izy rahalahy fa manao délivrance androany. Ka izy pastera ozy izy tsy mbola resy lahatra n'le fivavahana. Dia ajanony ao izy rahalahy velao izy hijanona any. Ajanony izy dia aza tereny izy ary aza tambatambazana. Fa zay vonona ihany ny aloha makaty ataovy aleloia mafy zany. Inona moa reo olona? Inona ny azoko atao aminao fa inona ny tediavinao atao aminao zany inona? Tsabony ianao tsy sitrana, nandaniana vola ianao tsy sitrana, enti ny vavahana ianao tsy manaiky, dia inona zany ny tianao atao inona? Tsotra nambarako tamin'le rahalahy velao izy eo rehefa tsy mety ao rahalahy. Za mandany andro aminy. Ary niteneko mafy le rangavadany. Aza tambatambazana izy teneno izy raha terena hono ianao aza makany hoe maty any ianao hoe. Na zay anao fa fivavahana atondray ny amono anao tsy na rehefa terena ianao satria Jesosy tsy hanasitrana anao zany. Andriamanitra tsy hanafaka anao zany. Ny olona tena manana fanapahan-kevitra sy fanoloran-tena ary fandavan-tena no vonjen'Andriamanitra ary ho afahan'Andriamanitra. Amen. Misy karazan'olona lazaiko anareo a efa kapohan'Andriamanitra, asian'Andriamanitra zao, ataon'Andriamanitra tototsonitroso, efa tsy mahita lalaka le ihany fa tsy manaiky hanapa-kevitra hivavaka. Fa za misaotra an'Andriamanitra namaly ny antson'Andriamanitra ianao matotonga eto, satria io zavatra mahazo anao io, io problema mahazo anao io, io aretina mahazo anao io, dia antson'Andriamanitra io mba hamonjenanao ka hatongavanao any amin'ny fiainana mandrakizay. Saingizy io ry havana malala. Ienonao ange raha tsy nikapohan'Andriamanitra mavaivay tsy nalala nitodika tamin'Andriamanitra zany. Na nytaniana rahalahy zay ankeo tany an-tanananay tany nisy rahalahy zay any akaikina ihany itosy any, nahitana mamoaka tomobily izy dia nanatona. Inona pastera ny ataoko ozy izy? Fa misy fotoana teo any aminareo dia hivavaka mahita an'ireo fandarana amin'ny radio sy télé reny foana. Dia inona ny ataoko ozy izy? Fa isaky ny hoe andeha hoany dia voasakana. Dia tsotra ny teneniko taminy, soloa ny akanjonao dia manaova kiraro dia makanesano. Amen. Inona hono ny atao? Tsisy an'izany voasaka zany raha lasana vavy a, fa napaha-kevitra fotsiny io a, ataovy amen zany. Voasakana hoana? Isaky ny akatio izy dia voasakana, fa voasakana maninona? Manaova fotsiny akanjo dia manina, dia na zao akanjonao zao raha mety dia tonga dia makanisa fotsiny an'izao. Alleloia. Ny olona zany re olona ohatrany be fialatsy izy zany a. Ianao ndray zany ny tedaviny, tsy haiko hoe inona zany ny tedaviny. Ny anay vitanay any amin'ny télé, vitanay any amin'ny radio, vitanay mitondra mambavaka anao, anao sisa raha lasaina bavy malala. Anaiky hovonjeny anao, alleloia, tsy manaiky anao zay dia mitory teny afony isan'andro amin'ny télé sy radio. Alleloia. Fa za dia misaotra an'Andriamanitra nanana fanapahan-kevitra ianao tonga eto. Ka planin'Andriamanitra voalohany aminao dia ampahafantariko anao fa tsy ny hanasitrana ny aretinao, tsy hamamy problème matrosanao, fa planin'Andriamanitra voalohany anao dia zao hitondranao any amin'ilay fiainana mandrakizay mandrakizay mandrakizay. Zany planin'Andriamanitra. Ny antony anaovana an'izao fotoam-bavaka zao isan'andro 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 dia hitezana ny ara-pananao, hiala amin'ny fahotana, hiala amin'ny adalana, hiala amin'ny fahazaran-dratsy, hiala amin'ny fiainana ratsy sy zao tontolo zao mihitsy, dia tonga anao hanana fiainana masina, fiainana madio, ary amin'ny fotoana ianao hiala eto amin'izao tontolo zao dia andovan'ny fiainana mandrakizay ianao. Zany ny planin'Andriamanitra voalohany. Ka io olana mahazo anao io
io aretina mahazo anao io zavatra sarotra mahazo anao io no fehistomana Andriamanitra anao ho avy eto. Ny tanjona tsy eto amin'ny vaony oloko, ny tanjona tsy eto amin'ity mogote ty, ny eto lanana fidirana andalovana fotsiny, fa ny tena tanjona dia le fiainana mandrakizay raha lasana bavy. Zany ny planin'Andriamanitra. Tsara ny manamafy an'izany, tsara ny manamafy an'izany. Tsy vahaolana fotsiny no manin'Andriamanitra ohatranao eto, fa tian'Andriamanitra ianao ny vadinao, ny zanakao, ny piraita-po aminao, ny akohonanao, fianakavianao rehetra tsy ho very any amin'ny fahaverezana, fa ndova amin'ny fiainana mandrakizay. Ary dia izao amin'ny alalanao no amonjenan'izy rehetrarehetra ireny. Alleluia! Mino an'izany va ianao? Izao anefa ny faharoa, na dia eo ary amin'ny fiainana mandrakizay dia izao. Io ane tsy dia mahataitra ny olona ane zany mandrakizay zany. Ny tena mahataitra anareo reo ange zany ange ny tena marina. 50% nareo reo ny tena marina. Vola ny tena mahory anareo reo. Tsy tonga eto zany ianao heritreritra zany lanitra zany. Fa hoy ianao tena aiza ary pasteur ny tany ileko fananan'olona tsosa. Ahoana ny ataoko maheno an'ireny toroteny ireny hoe mamaly vavaka hono ny tompo. Ary tena mamaly vavaka izy raha latsy anabavy malala. Ienonao efa marary fo faty anenao io e. Zay ny atongavanao eto. Ary ianao tena te ho sitrana mafy mihitsy. Ianao ne tsy te halala zay mbola lanitra any, tsy zay ny alehanao eto. Ete ne fo faty aty fa ndeha ho any amin'ny mogote any mba ho sitranay ho any an-danitra. Fa ianao fa tsy hitanao tsony zay anasitranana ny aretiny. Dia io ianao tonga eto. Mampanantenanao anefany. Fa Andriamanitra koa vonona nasitrana ny aretinao. Vonona ny anafaka anao. Amen. Ary zany ny fanontaniana mipetraka ao an-tsaitsika. Ahoana ny tonga ny fiainako tena ilamina tsara? Ahoana ny tonga ny fiainako tena miadana tsara? Zany ny fifaliana ao antsika zany. Zany hoe manana fiainana milamina, mifankatianareo mivady, ny zanakareo milamina, mianatra tsara daholo voalohany ekolazy, tafita soma tsara daholo ny zanakao, salaminareo menakavy, mihinan-kanina maraina mety mofo dibera miaraka amin'ny tekao, ny atoandro miaraka amin'ny akoho saosy na sosisy, sy rehetrarehetra. Zany ny fivaliana amintsika. Ny hariva mihinana lasopy sy misao, matory tsara amin'ny alina, ao atokantrano tena feno ordinateur, télé, ny kodoro, éponge ohatra zany. Zany ny fifaliantsika. Ahoana ny iainana amin'ny fiainana mahafinaritra? Faly amin'laza aminao, afaka miaina amin'ny fiainana mahafinaritra entinao. Ataovy alleluia amin'ny mahafoeto. Teneniny eo anilanao, afaka miaina amin'ny fiainana mahafinaritra entinao eto. Ny alo tsy mety tsara velatsia amin'ny tenenareo e. Ny a mahafinaritra miaina amin'izany. Mahafinaritra miaina amin'izany. Fiainana mahafinaritra ohatr' zany. Salama tsara daholo ny ankizy, tsisy mararirary, ny izay mivady mifankaty. Mahafinaritra miaina amin'izany. Tsisy mifamelaka te amaina, tsisy mifanopa, nareo menakavy be orona matsiravina daholo, tsisy an'izany. Mamaly koa le anakireo, nareo menakavy ary sondenda daholo, tsisy an'izany. Milamy, ny ankizy mifankaty, tsisy miadiady zany, tsisy mifokarongony, tsisy atahoranao be vokatsy anambady. Zany miaina amin'izany dia mahafinaritra zany. Rehefa mba te hihinan-kanina fa tsy hoe mitsiriritra ny hohanin'ny olona fotsiny, hoe mahita ny olona mihinana le glasy, ny gastro reny dia milela molitra po. Na le 10 mandendeha reny ary tsy voavidinao. Mbola misy 10 moa reny le glasy mandendeha reny sa tsy fotriny reny. Ary zato za manko efa ela tsy nihinana an'ireny. Reny ary ny any sasany mampitsiriritra azy tsy voavidiny. Mahita ny olona mihinana henana koa moa mandalo eny anosy iny izy le arivariva mirava iny, mahita etsy anosy le akoho medimedy tsara iny mandalo fotsiny sady mierikery. Te hinana fa tsisy vola. Tsy mety zany. Afaka manana fiainana mahafinaritra ianao.
mandra-pialanao eto amin'izao tontolo zao, mandra-pialanao eto ambonin'ny tany, ka mandra-patonganao any amin'ny fiainana mandrakizay afaka manana fiainana mahafinaritra ianao. Tenenao zany ny eo lehilanao, afaka manana fiainana mahafinaritra ianao. Ary raha mbola tsy mahafinaritra ny fiainanao androany, azo ovaina mahafinaritra io manomboka androany. Ary ao amin'ny Jesosy ihany ny tena mahafinaritra an'io raha lasaina bavy. Efa nahita olona faran'izay multimilliardaire manan-karena fa mikorotana tsisy oatra zany izy, menakavy mikorotana fa ny volana anana. Ny zanany rehetrarehetra tsisy miavana fa miady savoritaka. Tsy mahafinaritra zany hoe misy mivola nefa nareo menakavy miady. Fa ao fifankatiavana, ao fahasalamana, ao sakafo, ao ny trano mahafinaritra. Ao amin'ny Jesosy rery ihany misy an'izany raha lasaina bavy. Mazava sa tsy mazava? Ary afaka hiaina amin'izany ianao. Baiboly eto dia milaza hoy izy, jerenareo nge ny voalaza ny teniny, sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehem-panota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahanmpaniratsira, fa ny lalàny Jehovah ny sitrany. Eny, lalàny ny saintsaininy andro manalina, dia tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona izy. Tahaka n'inao ni izay mamoa amin'ny fotoanany, izay manina hoe ny raviny koa tsy mba malazo, ahoana? Ary ny asany rehetra dia toy ny lavorary avokoa, ahoana? Zay ny voalazan'ny Baiboly eto. Tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona, izay mamoa amin'ny fotoanany, ny raviny tsy mba malazo, ary ny asany rehetra toy ny lavorary avokoa. Izy mba maniry anana fiainana oatra zany. Tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona, tsy mety malazo, ahoana hoe? Ahoana? Mahafinaritra zany fiainana zany e. Zany hoe mandava-taona mamirapiratra eny foana ny fiainanao mandava-taona. Tonga n'izany ve dia ny olona mieritreritra rehefa zany ve krizy ny fiainana, fa tonga n'izany ve ny fiainanao tsy mety malazo mbola mamiratra foana. Tonga ny février ozy izy ny olona hoe mafimafy ny février, ny fiainanao mamiratra foana. Avril, mars, avril, mai, juin jusqu'à ta farany taona mamiratra foana. Tonga ndray janvier mamiratra foana. Zany reo olona ny fiainana mahafinaritra. Tsy mety manina ozy voalaza Baiboly, tsy mety malazo, tsy mety malazo. Tahaky ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona, izay mamoa fotoana, ny raviny tsy mety malazo, ny asany rehetra toy ny lavorary avokoa. Amin'ny fotoana rehetra dia zao fifaliana ny fiainanao. Azo ataony miaina ao anatin'izany, azo ataony miaina ao anatin'izany. Ary raha mbola tsy miaina tamin'izany ianao, amin'ny anaran'i Jesosy tononoko, afaka miaina amin'izany ianao manomboka androany. Amen. Tsy hisy aretina mampidi-dozo zany tonga ao aminao. Tsy misy inona hoe mahafinaritra ho amin'ny miaina amin'izany. Io nge reo olona tena zava-doza le hoe marary ny anankiray dia avy eo indray ny anankiray miditra hôpitaly, dia indraindray marary dia avy eo miditra ary amin'ny dokotera ary dia mandano. Tena mikorotana ny fiainan'olona oatra zany. Za dia misaotra an'Andriamanitra fa tsy manana an'izany fiainana zany. Ny ana somary voan'ny gripa kely raha zanako ao an-trano ihany ametra-tanana tonga dia sitrana amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Fa tsy hoe ary amin'ny fandrinan'ny hôpitaly ary telo volana dia nivoaka kely ndray tapa-bolana, dia nivoaka tapa-bolana tany an-trano dia miverina indray le aretina, ray volana sy tapandrainy amin'ny hôpitaly. Na ny olona andeha anaty kanara rehefa mifanjana, tsy vita amin'ny fianakaviana tsony ny mikarakara, ny vola lany, tsy mety zany. Mila salamy ianao, matanjaka ianao, tahina ny zanakao ary tahina amin'ny zavatra rehetra ianao.
ianao salama tsy miditra hôpitaly ny vola misy ny hanina hoanina zanakao zany ingeo ala izy misy olona ndray tsy miditra hôpitaly zany izy fa nijira maha sasatry ny tapaka jiro de mame vola kely le mpiasany jira maly andaina pakazy ty momba misy anakely 12500 aloha fa zatapahana aloha fa de iny le sasatry ny mame volana iny fa fambaraka lavy zao foana ny baiboly de milaza eto manao hoe jaune lakleany sambatra ny olona zay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy valina ahoana ny lakleny zany tompoko sambatra ny olona zay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy valina ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehem-panota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira fa ny lalàny Jehovah sitra hitanareo ny fiainana hoe tsy mba mety malazo ny fiainana mamiratra mandavataona ny fiainana tena hoe manjary ny zavatra rehetra ataonao araka ny voalaza baiboly eto ny asany rehetra ataony lavorary avokoa mamoa amin'ny fotoanany taky ny azo amboleny eny amorony rano velona zavatra anankiray ihany teknika ny eto sambatra ny olona zay manino ozy izy zay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy io olona io a za de mahita indraindray eny amin'ny arabe eny za nisy fotoana mahazo mpangalatra mahazo mpanendaka reny za rehefa mahita an'ireny tonga de tena indraindray amin'ny sefosefo be mihitsy de enjehako ny ary mpanendaka reny na tsy zaza nindahany fa rehefa azoko izy ohatrany tsy tena samy mamono azy a mamely kely ihany a fa avy eo malahelo azy fa misy olona rehefa mahazo an'ireny daka sy tontolo sy tonga de vonoy ho faty nefa io le olona mamono azy ho faty io eny keo io manao fitsaram-bahoaka io mpanota ohatran'io ihany fa izy mbola tsy tratra fotsiny izy mbola tsy tratra fotsiny mangalatra ihany izy tratrany nanendaka zao le zana teto ahoana hoe fa andramonge vo miala eo re olona avy namono reo de asivy telefônina miperapetraka ngetsy eo kaikeo de asivy mipisonao anatiny de ataovy mivoaka re olona avy namono an'le mpangalatra zao de ohatra hoe avoaka amina trano anankiray zany de tsy na telefôninao manino ny telefôninao afaka fotoana hoe tsy hitanao io zany hoe reheto olona avy namono mpangalatra reto zany maninona koa mpangalatra de ataovy maromaro ane lasa le akiray de sy voakiray indray de efa lasa le akiray de sy voakiray indray tsisy teny zany hoe anizy ty fa re olona avy namono an'le mpangalatra rehetra zao inona daholy mpangalatra daholo ny akamaronina ny olona io zany ohatrany hoe ary zany na ny mpanao politika eto amintsika ary mpanao politika eto amintsika de misy karazan'olo ohatra miseho marina be zany nefa izy mihitsy koa ny tena tsy marina rehefa tena zoinao izy de manao ny tsy marina ihany koa baiboly de mampianatra eto manao hoe sambatra zay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy rehefa olom-bovonjy ianao raha lasaina vavy malala de manana fisainana vaovao mihitsy ianao averiko rehefa voavonjy ianao de lasa manana fisainana vaovao mihitsy ianao ary fisainana avy any an-danitra mihitsy ny fisainanao fisainana avy amin'Andriamanitra mihitsy ny fisainanao amen amen fisainana mandeha marina fisainana mandeha mahitsy fisainana mandeha mazava eo anatren'Andriamanitra tsy hoe rehefa hitan'ny olona ianao de tsy manao ratsy fa na de any amin'ny tsy hitan'ny olona azy na de ahoana hoe na de any amin'ny tsy hitan'ny olona azy
raha lahy saina bavy malala misy zavatra mila ianarantsika amin'ny fiainana, mila miovy ianao amin'ny fotom-pisainanao. Itsika io manko manana fotom-pisainana ry havana izay notezan'ny ray aman-drenitsika atsika, notezainy izy hoe notezain'ny ray aman-dreny atsika, nitezan'ny fiarahamonina atsika, nitezana atsika tany am-pianarana. Raha miaramila ianao dia nisy fotom-pisainana nitezana amin'ny mamiaramila anao, mety ho tsara ireny, mety ho ratsy. Nisy fotom-pisainana nitezain'ny ray aman-dreninao anao, mety ho tsara, mety ho ratsy. Misy fotom-pisainana nitezainan'ny olona. Zay zao dia mba nafinaritra anay mihitsy ny fitezan'ny mamanay anay tamin'izany. Misy fotoana teneniny foana zay, aza mba mafia manaiky fetsifetsen'ny olona maminareo, aza mba manaiky fetsifetsen'ny olona dia tsy manaiky fetsifetsen'ny olona. Alleluia. Tsy voatery ho ratsy zany, fa misy tena toe-tsaina nitezain'ny ray aman-dreny mihitsy fa tsy mety, toe-tsaina tsy mety, toe-tsaina tsy mety. Misy nitezain'ny ray aman-dreny avonavony, efa nahitan'izany mihitsy ray aman-dreny niteny amin'ny zanany, avy le zanany mba miaraba olona, manahoana nareo reny avokoko atao manahoana, ianao nga ambany noho ireny mirabaraba azy. Hitanao mety zany toe-tsaina zany sa tsy mety? Dia tena misy karazan'olona nampianarana iavonavony, nampianarany ray aman-dreny iavonavony, dia lasa ino no mibaiko azy ny toe-tsaina nitezana azy tamin'ny mbola kely? Ino no mibaiko azy? Misy tamintsika tamin'ny mbola kely dia efa nampianarana angalatra, vao mahita zavatr'olona mipetrapetraka tonga dia hoe alay vova elahy ve mianahana, elahy ty donendronendra mihitsy, manina raha nalainy. Mba avy le zanany lahy mijoro vavolombelona tany am-pianarana zay a, nahita vola ohatr' zao a, hitako teo ambanin'le madama nisy 2 arivo, dia niteneko le madama, io madama misy 2 arivo latsaka, manina kira tonga dia nalainy ty tena vendrana mihitsy. Notezain'ny ray aman-dreny an'izany tsika angalatra hatramin'ny mbola kely, isoloky. Na mahita zao ary hoe zavatra marina io, dia ahoana ny anodinana an'io? Efa nahita olona ny teny an'izany a, ananan'olona vola zao izy, tsisy taratasy io a, ananako 2 millions 5 anao dia zay zany, tsisy taratasy. Hitaky an'izay le olona, mba haka an'le 2 millions 5 hoe fa mba ilaiko amin'izay le izy aloha dia mba omelo izy azonao aminy. Za tsy manana, fa nga ino nisy taratasy? Fa nga raha tsisy taratasy dia ahoana? Raha nisy taratasy zany dia manahoana, dia raha tsisy taratasy dia ahoana? Miova ho amin'ny fanavozana ny saina ho voalazan'ny Baiboly. Aza mandeha amin'ny fisaina ny ratsy fanahy, raha nanana ianao dia lazao aminy, raha mbola tsy manana ianao dia teny ianao aminy omeko ino hoe na tsisy taratasy ary, fa mbola tsy manana fa omeko tsikelikely iny. Fa tsy fanao zany ry havana, fisaina ny ratsy fanahy zany mivadika amin'ny zavatra ny ekena zany. Dia le olona mety tsisy taratasy, fa Andriamanitra nahita ny fanekena nataonao, Andriamanitra nahita ny fanekena nataonao hoe tena nanana ny vola marina ianao. Ka agny amin'izao tontolo zao mety zany toe-tsainy zao tontolo zao, toe-tsain'ny ratsy fanahy zany mivadika, vadika tsy ahoatra ahoana. Fa ianao raha te ho tahin'Andriamanitra mandava-taona ka tianao tsy halazo ny raviny ary ny asanao rehetra isy fanambinana tsy ho lavorary, aza mandeha amin'ny fisaina ny ratsy fanahy raha lasena bavy. Mianara mandeha marina sy mahitsy, mianara mandeha marina sy mahitsy. Manina hoe
ny fisaina ny ratsy fanahy dia zao manao zay azahoana fotsiny. Izy efa manana toetsaina, ataoko fotsiny aloha zay azahoanany iny e, ataoko fotsiny zay azahoanany volany, ataoko zay azahoanany ny anababoana azy. Raha vao tafiditra eo azoko ny volany, azoko ny zaoany, tsisy raha rahinana io ivadiako. Ary zany no mahatonga ny fiainantsika maromaro reo. Nanao an'izany tsika taloha, niditra tao anatina lalanao zany tsika taloha, fa amin'izao fotoana zao potika ny fiainanao arabola. Zany no mahatonga anao tratra ny ho aretina, tsy hita zay anasitranana ny ho aretinao io, satria manana le toetsainy ratsy fanahy, fisainany ratsy fanahy, dia mahatonga anao malazo. Eny malazo any, malazo ny aretina. Tsy hitantsony pastera efa nitsabo taria nalany efa 15 millions, nitsabo taria nanana indray zay nalany 1 million. Zao tsy hitantsony ahoana nitsabona hoe andeha ho opérena, andeha ho didina. Dia eny ianao malazo ianao, tsy hitantsony mibeba ianao androany, mifona amin'Andriamanitra ianao androany. Raha nisy fotom-pisainana nitezananao, fisainana nitezananao, izay lalana nampalahelo an'Andriamanitra, fihevitra nampalahelo an'Andriamanitra, ajanony zany manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy. Ifonao zany, ifonao zany androany. Fa ny Baiboly marina foana, sambara zay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy. Ny an'ny olona manko ireo olona dia zao, ny androany ihany ny fantany. Ahoana hoe? Ahoana ny azahoako an'iny, ahoana ny anapoahako an'iny, ahoana ny anodonako an'ity, ahoana ny anaovako an'izao, ahoana ny azahoako an'ity. Ny androany ihany ny fantany, fa tsy fantany hoe inona ny conséquence an'iny rapitso, inona ny vokatra iny rapitso, io zavatra tsy mety ataon'iny. Fa ianao raha tianao hamirapiratra ny fiainanao, dia miainga ato amin'ny toetsaina izany. Sambara zay tsy mandeha amin'ina ozy izy, aza mandeha amin'ny fisaina ny zokonao. Mety nisy fotoana ny zokonao ny tezaniny ray aman-dreny tampina fotom-pisainana maro isan-karazany. Taon'ny ray aman-dreny notezainy ray aman-dreny ny piraita-po aminao tamina fotom-pisainana maro isan-karazany. Fotom-pisainana tia kely, tia tena, tsy mijery afa-tsy tsika ihany, aza mirara azy. Misy fotoana ngery olona tsika ohatr' zany hoe misy olona tena hainao mihitsy, voamaly mihitsy nisy olona ndresaka anazy zany. Nampalahelo pastera ozy izy fa misy olona mivadika tamika. Zaho ozy izy nahita an'le lalana rehetrarehetra, nahita an'le marché rehetrarehetra, dia nisy mpivady zany nahatafita azy, zany nampio azy tamin'le ministra. Rehefa tonga tao izy a misoratra tamiko dolidolo le taratasy, dia zao izy niteneny tamin'le ministra, avadio amin'ny anaranay mivady daholo reto. Ka le ministra ozy izy lasa fatany, dia izy mieritreritra an'zatony hoe zay ny hatafita azy. Tsy fanao zany raha lasaina bavy malala. Hitanareo ny hatafa voakatsika amin'ny fiainana, ary atonga anao hanana fiainana tsy mety malazo, fiainana tsy mety reraka, fiainana mamirapiratra, mandehana mazava sy mahitsy foana mandrakariva eo ohatrina tren'Andriamanitra. Alleluia. Ialao ny fitiavatena, ialao ny fitiavatena. Ny toetsain'ny ratsy fanahy dia zao, raha maty aho matesa ravako, zany ny toetsain'ny ratsy fanahy. Melohany hafatesako, tsy maintsy maty aloha ianao ravako, zay vao maty. Zany ny toetsain'ny olona, toetsaina tia tena, tia mamaly faty,
fa androany anefa ny tena fampianarana goavanao anao ty fampianarana ty tian'Andriamanitra mihirapiratra mandavataona ny fiainanao tian'Andriamanitra tsy malazo mandavataona ny fiainanao ho taka ny azo ambolena eny amorony rano velona tsy mety malazo ataovy amaina dia nomen'Andriamanitra anao ny teknika neto aza mandeha amin'ny fisaina ny ratsy vatona ary zany na tonga baiboly manao hoe ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota ao anao ne raha hitanao fefa misy lalana fandehanan'ny mpanota aza mijanona eo miova lalana miova lalana tsy ho faty antoka ianao raha lasena bavy malala mety efa nisy lalana nahazatra anao hoe tia ny fidiram-bola nahazatra anao tsy maintsy mangalatra kely tsy maintsy aza mijanona eo amin'io lalana io ianao ho avy ny fotoana nanratan'Andriamanitra anao fomba tsy takatsy ny saiko fa aza mijanona eo amin'io lalana io etinao ahoana hoe aza mijanona eo amin'izany lalana zany ianao raha hitanao misy lalana efa fandehanan'ny mpanota ry tovavy isany za tena hivavaka ho an'ny tanora rehefa avy eo vavaka ho anao fa anisan'ny malaza amin'izao fotoana zao a fanao ny ankizy vavy any amin'ny Facebook sy ny retsaretratra dia manadala vadin'olona any dia mahazo vola be mihitsy gaga mihitsy anao mahita ankizy vavy kely manana goûté 300 000 nefa ny ray aman-dreny ny sahirany dia rehefa tena zoinao ay dia misy lehilahy mifandray aminy any ambadimbadika any amin'ny fotoana tseritseretana andraisan'ny vola 500 000 300 000 200 000 za miteny anao ry tanora fa raha mandeha amin'izany lalana zany ianao zany ny atao hoe lalana fandehanan'ny mpanota ajanona zany tian'Andriamanitra ho avy mamirapiratra anana ho avy tena tsy mety malazo mandrakizay fa anenina amin'io ianao anenina ny amin'io ianao manenina ny amin'io ianao zay ny voalazan'ny baiboly eto aza mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny-mpanota rehefa hitanao misy zavatra efa tsy mety tsony rahalahy mikorotana ny fiainanao zao a androany Jesosy miantso anao andao anova toe-tsaina anova fisainana tena hoe tena miovy e tena miovy inona moa re olona zay ho any tena olana eto amin'ny eto Madagasikara nge ny olana eto Madagasikara mahazo antsika io tsy olana ara-politika fa olana ara-panahy inona hoe olana ara-panahy io olana eto Madagasikara io tsy olana ara-politika ny olona dia mijery daholo hoe olana ara-politika io ny mapara miady amin'ny timma ny timma miady amin'ny asa ASVM ny atsy miady amin'ny ry miady tsy olana ara-politika io fa olana ara-panahy ireo mpanao politika miady ireo tompoko olona piditra am-piangonana daholo raha vo maheno mitsangana ny miteny ny ino izy ty ny président amin'izao mitsangana ka miteny amin'ny télé na amin'ny radio noho ny fitahian'Andriamanitra ry havana na dia maro aza mpamingana sy ny devoly dia mbola tafajory ihany ny tenako iza moa ty devoly resahany ty avindray ny akilany atsy rehefa mitsangana ery amin'ny 13 mai iara ivavaka isika tompoko hitanao tompo reo devoly mpamotika an'ity fireneny ty iza moa ty devoly resahany ty ko olana ara-panahy eto misy amin'ireo ny olona iray fiangonany ray finoany fa raha za pasteran'ireo
hitako ny clé andreo raha za mipasteur andreo. Amen. Haiko tsara reo. Fa zany no mahatonga raha miresaka kolikoly mitsangana le anankiray eo amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena, itsika dia miady amin'ny kolikoly. Mitsangana le anankiray mpanohatra avy ery zalam-panao kolikoly, olana ara-panahy io, fitiavam-bolany eo ambadika io, fitiavan-tenany eo ambadika io, fanana valy fatiny eo ambadika io, te hifamaly faty eo, mody mifandray tanana, mody mifanoroka, mody raha mifankatisika de mifankahalana zany avy amin'ny devoly. Avaiza hoe avy amin'ny devoly mifankahalana. Alao azava tsara ny resaka, tsy olana ara-politika ny eto Madagasikara fa olana ara-panahy. De efa mety ny mody mifanilikilikeo, iza moa no tonga eo re olona ka tsy hinana, fa zany hoe le sasany fotsiny mihinana be loatra angamba, zany nge io e. De samy mifamelively ao de manodikodina, tsy olana lalam-panorenany fa olana ara-panahy. Fitiavan-tena, fitiavam-bola, fiatsaram-belatsy, valy faty, fankahalana. Ary raha zao a no mitory-teny amin'ireo ka hoe eo daholo reo, haiko tsara nitory-teny omenan'ireo raha latsena papi malaky. Ary miovy reo. Amen. Amen. De inona am'izay ny zavatra mitranga? Mangorom-bola izy, mangorom-bola amin'ny fisaina ny ratsy fanahy, fa avy eo de malazo ihany ny hafarany. Manina hoe de tena hitanao ange zany. Zay efa naimpiry nahita ministra tao, nangorom-bola fa malazo ny hafarany. Firy zay prime ministre hitako nangorom-bola fa malazo ny hafarany. Hatramina filota amin'izany, zay manana toe-tsaina ratsy rehetra, manina ny hafarany? Malazo ny hafarany. Tsy ny vola ny mampamirapiratra anao, fa raha mbola ao anatina toe-tsaina feno ratsy fanahy, toe-tsaina ny ratsy fanahy, malazo ihany ny hafarany. Za tena te hitarika anao mihitsy androany raha lasaina bavy, amiratra ianao androany, ary tsy mety malazo ianao mara-pahafatinao, tsy mety malazo ianao mara-pahafatinao. Ho hita amin'ny fianakaviana ianao, fianakaviana mijery anao dia tena hita hoe mamirapiratra ianao ary tsy mety malazo. Ny olona mijery anao mamirapiratra ianao ary tsy mety malazo. Zay mitazana anao rehetra mahita voninahit'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Ary ho tanteraka le fitenin'ny olona hoe ho tsiriritin'ny olona ianao fa tsy hitsiriritra olona. Amen. Atao amin'ny fisainana izy io, miala amin'ny fisaina ny ratsy fanahy. Manomboka rehefa avy eo zay fisainana tsy avy amin'Andriamanitra rehetrarehetra ajanono. Misy fisainana nitezananao tany am-pianarana, misy fisainana nitezainanao tany amin'ny fiarahamonina, ajanono. Le fisainana hitezananao eto no hitondray ny fiainanao manomboka androany raha teo lasa lavitra etonao. Ajanono zay toe-tsaina tsy avy amin'Andriamanitra rehetra. Aza mieritretra hoe zao no toe-tsain'ny zokonay. Tsika mako indraindray zany zava-roatra zany. Nahita vao viny izy io ny faky maly, nahita tomobile zay mipatinina eo amoron'ny arabe eo,
andeha ivily izy dia ny pneu anilany niantona kely dia atosiky le receveur dia misy telo lahy eo akaikin'le tomobile eo mitsikakakaka amin'ny fotsiny izy dia jereny fotsiny le receveur manosika za moa anatin'le tomobile tsy afa miala le zanako ny teniko andana mivoaka nareo dia ampio manosika izy hoa dia ny zanako nandeha nanosika le tomobile misy telo lahy dia mitsikakakaka amin'ny fotsiny reny ny atao hoe toetsain'ny olona tsy azo tomobile mandra-pahafatana tsy manozona fa raha ohatra zany ny toetsainao tsy mahazo tomobile mandra-pahafatikanao ianao mitsikakakaka me fotsiny izy nefa akaikin'le tomobile eo tsy azo tsy possible azo tomobile mandra-pahafatana ny olona manana toetsaina ohatra zany na hiary ohatry ny ahoana izy mialamy fisaina ny ratsy fanahy ry avana ny ratsy fanahy dia zao tsy mahay manampy olona zany a ny ratsy fanahy manana an'le toetsaina niara tsy hitako zay mako ny olako ianao no ampiko zany ny toetsainy ny ratsy fanahy niara tsy hitako zay anaovana azy fa ny toetsain'ny lanitra na dia ao anaty olana ry a mbola afaka manampy ny hafa ihany ato ny toetsain'ny lanitra na dia kely ary ny ampelantanako mbola azoko zaraina aminao fa tsy hoe ty ve dia mbola zaraiko aminao de mandeha tsy ampy zarany ty ny ratsy fanahy tsy mahay mizara na dia efa manana be dia be azy maika moa fa hoe kely ny ampelantanany vao maika tsy mamesy fa ny toetsain'ny lanitra tsy miandry be da be vao manana izy fa na kely aza ny ananany mbola vitany any mipartagerny iny mizarany iny any amin'ny hafa ataovy amainy zany raha lasiana bavy a izany ny teknika voalazan'ny baiboly eto hoe tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona tahaka nina hoe atao amin'ny toetsaina misy zavatra miova tena miangavy anao a izay fotom-pisainana rehetra notezan'ny fiarahamonina tany ampianarana tany ampiasana misy amintsika mako tany ampiasana ohatra hoe samy maka ho azy fiainana samy maka ho azy samy tsy tia lala ovay zany baiboly dia milaza tsy avany namanao zany hoe ny ao amin'ny baiboly tsy hoe fiainana tsy tia lala zany mijery ana dia mijery ny hafa ihany koa zany ny mahatonga atsika eto efa nyteneniko teto tamin'ny herin'ny sabotsy izy iny fa izy fotoantsika hiantson'ny pastera rehetra amin'ny karazam-piangonana manerana an'Antananarivo saika natao tamin'ny latsinainy teo fa za tsy eto amin'ny latsinainy fa saika natao tamin'ny talata teo izy iny fa ho atao any amin'le 4 juin any ny pastera rehetrarehetra manerana an'Antananarivo na mopera ka mpitondra fivavahatra ho asaintsika hiary sakafo amintsika ato daholo alleloia tsy mbola nisy nanao an'izany fa tsika hanao an'izany tsika tsy manana zany toetsaina maka ho azy zany tsika mila manaraka amin'ny baiboly raha lasaina bavy miditra amin'ny fisaina amin'ny baiboly tsika zay ny ao anaty baiboly dia zany tanterahany zany no mahatonga atsika hanao an'izany fanasana be zany ary efa nomen'ny tompo ana tsara ny plan mena sakafo reo olo reo misy fampianarana zay fampizarana eto maraina dia ny atoandro misakafo ary sakafo be mihitsy ny fotom-pisainan'ny olona sasany mako dia zao nareo vaony oloko dia anynareo adventiste anynareo eretra apokalypsy anynareo ny anynare anynareo fa za dia nampianarany baiboly fa tsy zany tsy zany ny fotom-pisainan'ny lanitra ary ny olona tsy tia alazo mandrakizay dia mila mitsofoka atao anatin'ny fotom-pisainan'ny baiboly raha lasaina bavy
dia ifampizara mihitsy ifampizara fahombiazatra dia avy eo mena sakafo zay fijeriny misy olona zao mety tsikerany alehany aty mety tsy haiko mety tsikiloko ny sasany mety fa izao tsy problème anazy toetsainy fa ny mila amboariko ifanaraka amin'ny baiboly za mila manamboatra ny toetsaiko ifanaraka amin'ny voalaza amin'ny baiboly satria za te ho tahin'Andriamanitra za te ho feno fahasoavana za tsy te halazo halleloia fantatro mihitsy za nanontanian'ny mpiara-miasa dia rianina koa ve asaina dia rianina koa ve asaina eno asaina reny ve ho tonga eo reny ve raha tonga eo ary tsy zao no ataony tsy mampaninina azy zavatra eritseretiny sy zay fisainany fa ny fisainako no amboariko za mila ty azy ozy mpiara-miasa sasany aza manasa ny rianina fa reny angery pastera manenjika be atsika tsy mampaninina tsy zay olona ty ihany no asaiko fa nany makahalara ho asaiko daholo ozy ny sasany reny very pastera tsy hitsikera fotsiny ny ataonao avy alao izy hitsikera anazy zany alao tazoniny any ny toetsainy fa ny any toetsaiko mila miova satria teo hotahirin'Andriamanitra ary teo ambitin'Andriamanitra tiako ozy izy mivolaza baiboly hoe ary ny asany rehetra ataonina ozy izy ohatra mahafinaritra azy teny faran'izay mba tiako ny asan'ny rehetrarehetra ny asan'ny tanako rehetra zavatra ataoko rehetra mifiangonako sy zay zavatra eritseretiko za zao te hitoriteny any andafy ho an'ny Fransa ho an'ny Amerika ho an'ny Eropa ozy mivolaza baiboly ary ny asany rehetra ho ataony olona avirary avokoa za mino fa ho ambadika io olona avirary avokoa zay zavatra eritseretina rehetrarehetra amen amen hoy izy eo amin'ny andininy amara-paranako azy andininy faevatra fa tsy mba toy izany ny ratsy fanahy fa toy ny akofa helin'ny rivotra izy ahoanao ne zany tompoko ianao aza mba taitra raha misy olona ratsy fanahy ady aminao ianao manao vany tsara foana fa aza manao ny ratsy hitovy aminy fa avy alao izy hitoy amin'ny ratsy fa enao taky ny azo ambolena izay tsy iotsony fa izy ho taky ny akofa ho pao any rivotra tovy alleloia mafy za ho tafity ianao raha voaray anao zany toriteny zany tafity ianao raha voaray anao zany toriteny aza mba mianatra ny ataony ratsy fatrina hoe na miailiaka tsy maintsy asiko ianao tahaky ny azo ambolena zay tsy miotsony fa ny ratsy fanahy tahaky ny akofa maninony ho tsofon'ny rivotra helin'ny rivotra ka raha entinao mieritreritra hoe hitovy aminy ho tahaky ny akofa helin'ny rivotra dia ianaro ny toetsainy fa raha tsy te hitovy aminy ianao ho tahaky ny akofa helin'ny rivotra dia midira amin'ny toetsain'ny baiboly aloha mandeha amin'ny fisaina anara-baiboly mazava sa tsy mazava zany ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny talata amin'ny 12 ratoandro dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amity Chapel International ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria miakatra fotoana iray goavana zay iandrasantsika n'le hoe sekolony fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra
Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoaviny tanora sy ny rehetrarehetra ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho toto-saina etsy amin'ny Mongote Andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao. Amity TV manova olona, manova fiarahamonina, manova izao tontolo izao.
seku nieri niratireta tikanora miaradalana mikufanayo tinieri nisaiko intsony numibaikuai umewery ambaty urerakao fanayo andeseko nieri niratireheta sambatra niminuanao jesosio sambatra niminuanao fanai masino tena sambatra nimanana nierinao fanai masino sambatra niewanilana fanaiyo tena sambatra